La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sain. Arrivage goavana ao amin'ny Brico Center Beozisk. Le JT miaraka amin'ireo entana vaovao ao amin'ny Brico Center. Jereo ampilaminana le JT miaraka amin'ny Moskila. Tonidan dia miasa avy hatrany amin'ny nifinao. Ampitsikina no anaranao le JT miaraka amin'ny Tonidan. Tonidan, du tonus pour vos dents. Vovon Beril, manolotra anao ny le JT. Vovon Beril, aimez la vie. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alarbi faheniny volana May 2024 miarabantsika rehetra mino izahay fahasalama tsara isika tonga soa atao anatin'ny le JT. Manolotra ny araba ho antsika rehetra tonga soa atao anatin'ny le JT ihany koa ary manasa antsika iaraka aminay hatramin'ny farany atao anatin'ny fampalam-baovao ho amin'ny androany. Entina amintsika avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao izay nisongadina androany. Manana ny heviny manoloana ny lamina vaovao napetraky ny sonity ireo kandida ho amin'ny fifidianana ben'ny tanàna. Mikasika ny fanovana androm-panjakana tapaka nandritry ny fiaonam-be-pirenena dia tsy voafaritra mazava anatin'ny lalam-pandrenana hoe iza marina no manana fahefana andrava ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Tsy mitsaha-mitombo ny tahan'ireo vehivavy malagasy izay manana olana vokatry ny fandaozan'ny vadin'izy ireo ny tokantrano. Vita amin'ny 90 isanjato ny asa fanamboarana ny trano fonenan'ireo mpianatra eo anivon'ny Université ny Tomasina amin'izao fotoana izao. Amin'ireo maresaka iraisam-pirenena any Nepal dia tanàna iray no tsy ho hita intsony anatin'ny saritany vokatry ilay horohorotanina hervaika farany teo. Amin'ny tapany faharoa amin'ny le JT androany kosa dia ny famaritana ny antsoina hoe katakata indray no nanontaniana ireo mpanaraka ny le JT anatin'ny Oyanao. Ary lehilahy iray sady tsy misy tanana avy no tsy manana tongotra avy intsony nefa mahavita manao danse de salon kosa no entina amintsika anatin'ny insolite. Francis Turboni araka amintsika ao anatin'ny tapany faharoa ny tenako Sitsora Andrianjaka kosa hanolotra anao ny tapany voalohany. Eo amin'ny lafiny politika avy hatrany mahakasika ny fifidianana. Nasimpanovana ny bulletin tokana amin'ny fifidianana communal raha ny didim-panjakana izay mamaritra izany dia tsy ahitana sary sy anarana na fanampina anarana ireo platsaka hovidiana intsony eo amin'izay bulletin tokana izay. Mitatitra ny momba ity didim-panjakana ity araka ny fanazavana azo avy amin'ny birao malo tena misana ny fifidianana Irindra Tahiry sy Voararabena. Ny didim-panjakana 300 524 tamin'ny 7 avrily no nanova ny didim-panjakana tamin'ny 2 avrily 7 524 mikasika ny fisehoan'ny bulletin tokana. Voafaritra ao anatin'ity didim-panjakana ity ny fanesorana ny sary, ny anarana sy ny fanampina anaran'ireo kandida. Ho an'ireo izay efa nametraka ny sariny na efa mety niomana efa vonona ny CD misy sary tsy olana akory satria reny sary ao anatin'ny CD efa nomanina reny zany dia anatina fichier anankiray izy ao. Misy fichier roa ao anatin'ny CD izay nampiomanana ny candidat rehetra zany dia misy ny sarin'ny loha listre amin'izay listre ny candidat zany dia misy kosa ny fichier mikasika ny titre, emblème, logo. Ka le fichier ny sary ihany zany no tsy ho raisina fa ny fichier ny titre sy emblème izay hanavaka an'le listre na candidat amin'ny listre hafa diny ho tazonina foana ao anatin'ny bulletin le tokana ho ampiasaina amin'ny fifidianana.
sady manamora ny asa sy ny fandrindrana ny fifidianana izao fanovana izao ho an'ny birao mahaleo tena amin'izana ny fifidianana no mamaly ihany koa ny fangatan'ireo kandida sasany any amin'ireo komina ambanivohitra raha ny fanazavan'ny sekretera mpanantanteraka hatrany. Manao ahoana ary ny mety ho endriky ny bilita tokana. Isy tsanganana telo 3 colonne zany ny bulletin. Colonne voalohany dia ny laharany le numéro zany iny moa mbola hisy ny fanaovana antsapaka. Tsanganana faharoa dia ny misy ny couleur lokony fidin'ny safidin'le candidat zany sy ny titre hoe izy any anaran'le candidat le anarany isalorany sy ny emblème mety ho sarina satroka na ho sarina kintana na ho sarina afo na etsetera. Farany moa zany le tsanganana iny le tsy misy ninonina anaovana ny fanamariana zay vitina le cochage zany. Araka ity fanitsina ny didim-panjakana ity dia nahemotra nanaraka izany ny fepitona afan'ireo kandida mametraka ny filatsahako vidina. Raha rampitso ny tokony ho fikatoana dia mbola mandray ny OVEC hatramin'ny 5 Mey izao, izany hoe mbola manana 7 andro indray ireo kandida anaterana ny taratasy filatsahako vidina izy ireo. Fa manana ny heviny manoloana ireo fanovana sy fandaminana vaovao ireo moa ny kandida ho amin'ny fifidianana ben'ny tanàna efa misy ny lamina izay napetraky ny senit ho an'ireo efa nanatitra sary mialoha izay fandaminana mialoha izay mantsy no isan'ny mampimenimena ireo kandida ireo. Rindra tahiry no mitatra vaovao eo amin'ny sary ny Voararabena. Ireo mpilatsaka vidina indrindra fa ireo mahaleo tena izay tsy atolotry ny antoko no isan'ny mahatsiaro tena ho voatohitohina amin'ny fanovana ny fisehon'ny bilita tokana. Amin'izy ireo dia kajikajy politika ary endrika tsy fahamatorany mpikarakara ny fifidianana ny famoahana ity didim-panjakana ity. Niverina tamin'ny 5 fehezan-dalàna momba fifidianana ny iray amin'ireo kandida tsy mankasitraka ny fanovana izay milaza fa ny senit ihany no afaka mamolavola ny bilita tokana. Ho an'ity mpilatsaka vidina ao amin'ny distrika Antsimondrano ity kosa indray dia fahamitahana ny mpifidiny tsy fahafahana mametaka ny sary, ny anarana na ihany koa ny fanampina anarana. Fa tsarovana nge fa ny eto Madagasikara nge ny any ambanivohitra any nge mbola tena tsy mahafantatra ny ninona mihitsy ny misy mbola tsy mahay mamaky teny sy manoratra fa mba le sarin'olo mba bogosygosy eo zany mba hitany ty le olona eo akaikinay ty le olona ohatrohatr'izao dia zao le izy dia ho alana indray. Saika efa nanomakomana ny lafiny rehetra hampahafantarana azy ireo ao anaty bilita tokana ny kandida efa nanatitra taratasy filatsahako vidina rehetra. Maromaro teo ireo efa nanatitra support teny amin'ny senit, efa misy kosa ny fepetrano ray sy ny manoloana izany. Ho an'ireo zay efa nametraka ny sariny na efa mety niomana efa vonona ny CD misy sary tsy olana akory satria reny sary ao anatin'ny CD efa nomanina reny zany dia anatina fichier anankiray izy ao. Misy fichier roa ao anatin'ny CD zay nampiomanana ny kandida rehetra zany dia misy ny sarin'ny loha listra amin'izay lisitry ny candidat zany dia misy kosa ny fichier mikasika ny titre, emblème, logo. Betsaka tamin'ireo kandida nefa no nilaza fa tsy vahaolana ny fanemorana ny fepitona fanaterana antota taratasy filatsahako vidina. Sosokevitra narosony iray tamin'izy ireo ny tokony nampiandreketina feno ny fandaniana sy fikarakarana ny vato tamin'ireo kandida raha toka sarotra ho an'ny senit sy ny mpanatanteraka ny nanaovana izany. Amin'izay tontolo politika izay hatrany dia mbola miteraka resabe ihany ny mikasika n'ilay fandravana na fanovana n'ireo rafim-panjakana. Sokajin'olona roa mazava tsara no manana fahefana anova na ny tsy andin-dalàna anatin'ny lalam-pandrenany nahaizana izany dia tokony ho tsy ho azo idivirana ihany koa ny fitsapakevim-bahoaka rehefa misy ny fikasana ikitikitika izay lalam-pandrenana fototra ijoroan'ny repoblika izay. Rahantsika ny fanadihadiana mikasika an'izay eo amin'ny sary ny Kasambola manana.
Hatramin'ny nahazoany Madagasikara fahaleovan-tena dia efa inefatra ny ova ny lalam-pandrenana izay fototra nijoroany Repoblika efatra nifanesy ary efa indroambe folo na simpantsiana sy fanovana ihany koa. Mifanohitra tanteraka amin'ny mahatanitandalana sy demokratika nefa izany fiovaovana izany izay toa matetika loatra ary midika fa tsy mbola mari-pototra ny firenena iray sy ny fiarahamonina ao aminy. Satria ny fiarahamonina tokoa no masy mandindy amin'ny lalàna izay ifehy azy amin'ny amban'ny lalàna azy, antony tokony hitsapana hatrany ny hevitry ny vahoaka rehefa maniry ny anova na anitsy andin-dalàna anatin'ny lalam-pandrenana tahaka izay hokasaina atao amin'izao fotoan'izao araka ireo fehi-kevitra tapaka nandritra ny fiaonam-be-pirenena anatin'ny fampihavana ny pirenena ny faran'ny herinandro lasa teo. Ny lalam-pandrenana lalàna fototra dia tokony anaraka ny fiovan'ny fiarahamonina ary na Napoléon ary tamin'ny fotoan'androny dia efa nanamarika fa ny lalam-pandrenana anankiray dia miova miaraka amin'ny toetrandro sy izay olona ampiasa azy. Rehefa sinina fanitsina dia tokony hisy fitsapana hevi-bahoaka araka ny fitenenantsika malagasy fa tsy misy olona tokana na antokotokana na vondron'olona tokana anova ny lalam-panorenana. Io ilay lazaintsika hoe contrat social ny lalam-panorenana. Matetika loatra amin'izay dia ireo filoham-pirenena ny fandimby no manova andin-dalàna anatin'ny lalam-pandrenana. Mipetraka noho izay ny fanontaniana hoe amin'ny fotoana tahaka ny ahoana no tokony asiam-panitsina na asiam-panovana ny lalam-pandrenana ary iza no manana ny fahefana anao izany. Raha jerena akaiky ary ny lalàna vela eto amin'ny tany sy ny firenena araka ny andininy fa 2.1 anatin'ny lalam-pandrenana dia sokajin'olona roa no manana ny fahefana anova sy anitsy andin-dalàna anatin'ny lalam-pandrenana. Iza moa no tokony anao fanovana ny lalam-pandrenana na ny filoham-pirenena ao anatin'ny filakevitry ny ministra na reo antemiera anankiroa, ny antemiera pirenena sy ny antemiera andoholona zay tokony anao fifidianana misaraka ary majorité de 2/3 no ilaina amin'izay. Izay ny mikasika ny lalam-pandrenana. Raha ny momba ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana kosa indray izay isan'ireo androm-panjakana voatona fa horavana araka ny fehi-kevitra tapaka tamin'ny fiaonam-be-pirenen'ny fampihavanana hatrany dia tsy voafaritra mazava anatin'ny lalam-pandrenana ny fahafahan'ny filohan'ny repoblika manatanteraka izany na tsy. Ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana izay marina fa tsy mbola feno tanteraka ireo mpikambana tokony andrafitra azy amin'izao fotoan'izao. Fa eo amin'ny vaovaon'ny sosialy indray kosa tsy mitsaha mitombo ny tany ireo vehivavy malagasy izay manana olana vokatry ny fandaozan'ny vadin'izy ireo ny tokantrano. Fitarainana 30 eo isan'andro no voaray mikasika fanitsakitsahana zon'ny vehivavy sy zon'ny ankizy. Ny ankamaroan'ireo vehivavy misedra olana ireo dia tsy anasa ka vao maika mampitombo ny olana mahazo azy ireo sy ny zanany izany. Ny resadresaka tamin'ny sasany tamin'izy ireo Idjeri Edouard sy Stéphane Rakotomalala. Mamy mananjanaka roa efa niasa ihany tany aloha saingy nijanona hikarakara tokantrano. Ny velona tamin'ny vola entin'ny vadiny izy noho izany. Ny korontana tanteraka ny fiainany rehefa nandao azy ilay lehilahy. Ilay sipasipa gauche à droite dia izay tena finalité ndraiky aloha tsy haiko fa dia asa dia izay aloha dia mivenao chérie rehefa landy tany. Disparu dans la nature tsy hoe aiza na aiza na téléphone ary tsisy mandeha intsony. Nanomboka teo raha tsy niveriny intsony ilay vadiny dia tsy nanamboly intsony izy sy ny zanany ary tsy maintsy niala n'ilay trano. Nisy fotoana nivezivezy tamin'ny fianakaviana ary nisy fotoana aza raha tsy afaka nampy an-trano ny olona dia tao anatin'ny fiaran'ireo olona ireo izy sy ny zanany no natory. Zanakao tena hoe lany moka fa dia ianao zany tsy matory fa mipetraka dia mikopaka moka ny asanao. Tsisy lamba ianao tsisy hoe inona fa dia akanjo ny namboamboariny eo dia mba lafika ilay zaza mba tsy ho mafy be. Ohatraohatra an'izay zany ilay izy. Tahaka ny animamy ihany koa nahazo an'ity ramatoa ity izay mananjanaka 4 indray kosa. Nisy fotoana izy ireo teny an-tsena no natory na teny amin'ny fasan'ny karana. Mampiseho ireo ohatra vitsy ireo fa miteraka olana be ny fialan'ny lehilahy tao an-trano indrindra rehefa tsy anasa ilay vehivavy.
ireo vehivavy ireo dia samy teanana fitandiavam-bola matotra ho azy ireo mandra-pahitan'izy ireo izay anefa sy hahafahan'izy ireo mitady asa milamina dia mandray azy ireo eto amin'ny tobiny ny fikambanana farihy malagasy na izany aza dia mandefa antso ny filohan'ny fikambanana fa malalaka loatra ny lalàna mifeny fanambadiana tokony hiasa ny fanjakana hijery akaiky ny mahazo an'ireo vehivavy misy ihany mivovahanay rehefa mivoaka amin'ny hainao manjery ny resaka hoe mba misy olona rehefa avy eo tsara sitrapo maka an'le olona ato aminay dia mitondra azy amin'ny asa na zavatra hafa azy fa misy zany ireo tsy maintsy voatery amoronana asa satria tsy manana ny hoavany intsony izy tsy manana ninina dia koa moa zany ny antsoinay hoe ministera amponina tena io zany tena fiarovana vehivavy amin'ny resaka olana io tsy misy centre eto amintsika tsy dia tena misy centre mandray an'ireny vehivavy tratriny hoe fandroahana ao tokantranony reny anisany torohevitra omen'ny fikambanana eto ihany koa anefa ny tokony aleo tena trano ny vehivavy fa tsy hiankin-doha na ampiankin-doha ny fianakaviany amin'ny lehilahy irery ihany eo amin'izay sosialy izay hatrano mahakasika indray kosa ny lalana vokatra legioma folo hakatra amin'ny 5 taona isan'andro eo no miakatra avy ao amin'ny commune Ambohijanaka olana ho an'ny mponina nefa ny famoaham-bokatra satria simba ny 70 isanjato ny lalana vokatry ny orambeny kija nandritra ny fitopavaratra farany teo teny antoerana nijery ny zava-misy ary miaro sorojoravaka sy kasambola manana anisany antom-pivelomany ity ireny mpianakaviany ity ny fambolena poireau isan-telo volana poireau 10 fehezany eo no amatsiny ny tsenany namotana sy ny tsenana nosy be mahatsapa izy fa raha vita ny lalana ho mora ho an'ny mpanangom-bokatra ho an'ny Tomasina sy Diego ny miara-miasa amin'ireo tantsaha ato anatin'ny commune Ambohijanaka zay zao mpamboly dia raha ratsy ny lalana dia tsy afaka mandeha makaty aminay reny mpividy etany reny dia mety tsy amokatra tsy ety aminay vokatra dia ilainay mihitsy zany le fanambaran-dalana 10 kilometatra eo ny halavan'ny lalana mamakivaky ny tanàna Ambohijanaka voakasiky ny fanamboarana ahazo tombontsoa amin'izany ny fokontany Ambody Akondro Maimandry Ambohijanaka Antovotany Ambatolampy ary ny fokontany Tsilazaina ankoatra ny fanaovana tara misy ampany amin'ny lalana ihany koa no ampiarana teknika vaovao ka ohatra amin'izany ny fandrosahana ranona goudron eo amin'ny lalantany mba hanamafy izany ny loharanombola moa zany dia tsotra ny hoe araka le ndresana tetsely hoe partenariat public privé le izy dia tsy misy ny vola avy amin'ny commune fa ny fahaizana mandresy lahatra andreo tompona andraikitra eo anivon'ny kolasy ny natao ka dia maimaimpona nanaovan'ny kolasy amin'izay fiara-miasa zay aritra herinandro eo ny fanamboaran-dalana ato anatin'ny commune Ambohijanaka raha ny vinavinan'ny tompona andraikitra tetika asa manaraka aorian'izay kosa ny fanamboarana ny lalana rarivato ao anatin'ny fokontany Soanavela fa eo amin'ny vaovao ny fampianarana indray kosa misandrahaka amina sehatra maro ny fifandraisan'ny vondrona europeana sy ny fitondrana malagasy isan'izany sehatra politika toe-karena ary sosialy toy ny fahasalamana fambolena fiompiana ary indrindrindrindra ny fampianarana ankoatra ny fanampiana sy fanomezan-tanana ho an'ireo sekolim-panjakana isantsokajiny dia tetika sa maro ihany koa no iarahany vondrona europeana miasa amin'ny université eto amintsika toy ny fanomezana vantsim-pianarana ho an'ireo mpianatra eny amin'ny ambaratonga ambony mitondra ny fanampanazavany Andrelana Andriamasy Anjarakotonoraina misy tombony be tabe amin'ny faculté en lettres sciences humaines na toeram-pikaroa na toeram-pampianarana dia tombony be tabe ho an'ny faculté de lettres sciences humaines na ny fahatongavan'ny Union européenne satria be tabe amin'ireo mpianatra ireo nge manao mémoire manao doctorat momba ny Union européenne tsy lafiny ara-toe-karena ihany fa ara-politika ara-social be tabe mihitsy dia mampitatra ny sain'ilay ankizy ny fomba fikaroana eo amin'ny ato amin'ny toeram-pampianarana ka nitazona ange tsy hoe mandeha any Europe na hoe makany any FEB européenne fa fikaroana le izy zany dia hery lehibe ho an'le mpianatra zany ny fahatongavan'ny ambassadeur ny fitenany européenne eto eo amin'izay lafi ny fampianarana izay hatrany mandroso kosa ny asa fanamboarana sy fanavaozana izay atao amin'ny université ny Tomasina amin'izao fotoana nidina ifotony ny za ny fizotra izay asa fanamboarana izay ireo mpitantana ny université ary dia tany antoerana ihany koa i Benjara Albera sy Fabien Rabenarivo nidina ifotony izany fizotra ny asa fanamboarana sy ny fanavaozana natao tao amin'ny université ny Barikadimy Tomasina ireo mpitantana ny université eto antoerana atreto vita hatrany amin'ny 70 isanjato ny asa
ary efa manomboka hita soritra tokoa ny fiovana eto taorinan'ireny fanesorana ny mpianatra rehetra sy ireo olona hafa tsy manara-dalàna izay nipetraka tato anatin'ny campus ireny. Ny asa tetinareo niaraka taminay nijery any ty cité barikadimy ty nahita ny fampitehana teto nisy aramony mpamendrofendro io tsy ova io fa de mijanona amin'ny io no niezaka nataony rehetra indrindra moa ny fanjakana zay nikarakara amin'ny fahazahoana ny vola fa na ianareo mpanao gazety satria ianareo no afaka ny sensibiliser ny opinion hoe amin'ny mitombona le hoe tokony miala taolo reo ankizy ireo. Arak'izany dia antenaina ny avitan'ny asa rehetra eto tsy ho ela ary dia aorian'ny fahavitan'ny asa rehetra no anaovana ny fandraisana ny fomba ofisialy ny fahavitan'ny asa. Le izy zany na dia hoe misy efitrano efa vita fa ny réception an'ilay arakaraka ny sokajy ny bloc Conaco, bloc R+2 dia mitambatra zany le izy tsy hoe mahavita bloc Conaco ohatra zao 20 bloc le izy tsy hoe vita ny anankiroa dia ataony réception fa vita daholo izy rehetrarehetra satria zay no taratasy ny fanarahana zany tamin'le entreprise manao anazy vita izy bloc ray manontolo zay vao ataony réception ka rehefa vita zany réception io zay vao manao ny attribution an'le trano zay. Araka ny nambarany ny tompona andraikitra dia isy ny fepetra sy ny fandaminana ho raisina ho fitandrovana ny fotodrafitrasa vao vita toy izao. Io moa zany fandamina manokana mazava ho azy fa tsy maintsy manamafy zany toko hoe ny fitsipika anatiny ifampifehezana ato amin'ny université zany zay ary mamolavolan'izay amin'izao fotoan'izao everina fa mivoaka izay alohan'ny idiran'ny mpianatra ato. Amantana trano vaovao sy ampiasa fitaovana sy kojakoja tsara sy madio toy izao arak'izany ireo mpianatra ny fahasimbany ny fotodrafitrasa teto izay efa nampiteny mona mihitsy araka ny fitenenana ity fotodrafitrasa ity izay tsy nisy fanamboarana toy izao raha tsy 40 taona aty aoriana. Fa iverina kely eto Antananarivo indray sika tsy te hanalavitra an'izay fa iresaka ny fahadiovana. Olana sedrany vahoaka malagasy hatramin'izay ka hatramin'izao ny tsy fahazoana rano fisotro madio sy ny tsy fananana toeram-pidiovana manara-penitra na dia nanao ezaka maro aza ny fitondrana ny fandimby dia hita sy tsapa fa tsy maharitra akory ireo fotodrafitrasa efa nisy hatramin'izay anka ny ova-paikady indray ny fitondrana sy ireo mpiara-mombona antoka aminy araka izao hitaterany Andrilalain'Andriamasy Ianjara Kotinorainy azy izao. Fotodrafitrasa maro momba ny fahazoana rano fisotro madio sy fananana toeram-pidiovana sy fanadiovana no naorina sy noajariana ny nerana nosy ka nandaniam-bola maro. Tsy naritra nefa ny ankamaroan'izy ireny satria natsasamanilany dia simba teo amin'ny fahery-taona nananana sy nampiasana azy ary zara naharitra 9 volana ny 70 isan-jatony. Voalohany indrindra aloha eo ny fanadiadidina rehetra misy ihany indray lesoko tsy tokony any amin'ny tokony andehanana zany no fanadiadina natao zay tokony atao voalohany indrindra raha ohatra ka hanangana fotodrafitrasa. Raha mahalala koa fa eo koa ny entreprise zay indraindray tsy manaja ny fenitra rehetrarehetra zay tokony arahana. Aorianan'izay koa eo koa efa tokony fantatritsika koa hoe ny fitantanana ny fotodrafitrasa eny hatramin'izay dia nakinina tamin'ny fikambanana na ny tokony olona eny atorana dia hita fa tsy nanjara ny fitantanana. Voatery nitady vaolana noho izany ny fitondram-panjakana amin'ny alala ministeran'ny rano fahadiovana sy fidiovana miaraka amin'ireo mpiray ombinantoka mba hampaharitra ireny fotodrafitrasa ho an'ny fahazoana rano fisotro madio, fidiovana sy fahadiovana ireny. Amin'izao fotoan'izao zany dia efa mivoy indray izay ministeran'ny rano sy ny fanadiovana rano fidiovana fa ary efa nahita boka-tsoa fa misy ireo sehatra tsy miankina na le opérateur privé zany zay manana raikefa amin'ireny fitantanana fotodrafitrasa ireny dia azahoana zavatra mahafa-po. Dia amin'izao fotoan'izao zany iverina koa hoe atao izay hampandraisana anjara bebe kokoa ny sehatry ny tsy miankina ao anatin'ny zavatra rehetra atao anatin'ny sehatra. Tanjo ny ahafahana manangana sy manamboatra fotodrafitrasa vaovao satria natsasamanila mivoaka malagasy no tsy mahazo rano fisotro madio ary ponina manodidina fitapitisa mahery no mbola manao maloto ankalamanjana. Ho fonao azy ny areti-pivalanana sy ireo aretin'ny taovam-pisefona mba amin'ny fahatarany fitombona ara-batana sy ara-tsaina raha toka voafehy ny fahazoana rano fisotro madio sy ny fananana ary fampiasana toeram-pidiovana sy fanadiovana ara-dalàna. Iny koa ny antsika iampita any ivelany any Nepal.
Mbola misarika ny isain'ny mpanara-baovao tokoa ny fiantraikan'ny horohorontany tranga tany Nepal andro vitsivitsy laza izay tanàna iray ary no tsy ho hita intsony ao anaty saritany vokatry ny loza mahatsiravina niseho tany Nepal iny. Tanàna potika sy rava anka voafafa ao anaty saritany rehefa avy ny sedra fiotsahan'ny tany noho ny horohorontany mahery vaika namelan'ny Nepal andro vitsivitsy lasa izay. Langtang 80 kilometatra mialan'ny Kathmandu. Vatana mangatsiaka 100 no efa hita saingy manany manam-pahefana any an-toerana fa mbola misy razana hafa voatsindry any ambanin'ireo trano marobe nenjera. Tsy lavitra kely eo ny tanànan'ny Tunch, ahitana olona milahatra fanampiana arabola. Mahatsapa nefa ity lehilahy ity fa kely loatra ny vola zaraina amin'izy ireo. Aiza ve ho izy ka mitovy ihany, samy 10 ropy nepalais, ny vola omena ny fianakaviana ahitana olona 20 sy ny tokantrano tsy misy afa-tsy olona 2 ihany. Somary mahavariana ihany ny toe-javatra misy any an-toerana satria raha miandrandra fanampiana mba ahafahana mivelona ny ankamaroan'ny mponina any Nepal, ny fitondram-panjakana kosa ankilan'izay miezaka manangona ireo vola tavelany anatin'ireo banky ny ara-paharavana noho ny horohorontany. Aty Afrika indray kosa aty Burundi. Nahafatesana olona efatra ny fanapariahana ireo mpanao fihetsiketsehana tao an-toerana ireo mpanao fihetsiketsehana ireo raha tsy haivina dia tsy manaiky ny fikasan'ny filoha Nkurunziza ilatsaka amin'ny fifidianana izay ho tanterahina amin'ny faha 20 ny volana Jona ho avy izao. Efa indrony sesy moa ity filoha ity no teo amin'ny fitantanana ny Burundi. Anjato n'ireo mpanao fihetsiketsehana nifanehitra tamin'ny polisy nandritra ny fidinana an-dalambe tao Bujumbura renivohitry Burundi androany. Mbola tena izy mihitsy no nampiasain'ireo mpitandron'ny filaminana raha ny fijoroana vavolombelona nataon'ny olona nanatry maso. Vokany sivily 4 no namoiny ainy. Hatramin'ny 20 avrily teo no nanomboka ny fikomiana natao nandian'olona tsy mankasitraka ny fitaran'ny fitaom-piasan'ny filoha Burundi izay mamela azy latsaka ho vidin'indray amin'ny 20 Jiona. Nisy hatran'ny fanakanana ny amin'ny anaovana fihetsiketsehana tao Bujumbura saingy tafiditra tao an-drenivohitra ihany ireo mpidina an-dalambe. Ny taona 2024 no voafidy tao Burundi ny filoha Nkurunziza, lany indray izy ny 2024 araka ny fifanarahana natao tao Arusha tamin'ny taona 2009 dia tsy afaka hofidiana fanitelon'ny filoha aorian'ny fitsaran'ny ady an-trano izay nisy tany amin'ity firenena ity. Ny tsikeran'ny fanapa-kevitry ny filoha Burundi tahaka ireo mpitondra tandrefana ihany koa i John Kerry laza ny tena ny fandikana lalam-pandrenana ny fikasana nitatra fanitelon'ny fitaom-pitondrana. Raha ny vaovao farany dia nitsaoka tao Burundi ny iray amin'ireo mpitsara avy ao amin'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana Burundi no niterina azo azy ny amin'ny tsy maintsy ampahafantarana sy anekena ny maharadalàna ny filatsahako fidian'ny Nkurunziza amin'ny fifidianana manaraka. Ary na izany aza moa dia misy ny fanambarana ofisialy natao ny fitsarana avo ao Burundi izay milaza fa dia manaradalàna ary azo ekena izay filatsahan'ny filoha amperinasa fanitelon'izay. Vaovao farany eo amin'izay anivelan'izay. Trangan-javatra tsy dia fahita firy kosa no niseho tao Allemagne rambon-danitra roa no indray namely ny faritra avaratry io firenena io. Loza voajanahary izay namozana ain'olona iray sy nasimbana foto-drafitrasa maromaro. Tao Hamburg, tovolahy 20 taona iray no maty. Ilay tovovavy bevoka niaraka taminy kosa naratra. Voalaza fa tao anaty fiara izy ireo no nianjerany ny poto-javatra tampoka avy any ambony ary izay no nahatonga azy ireo tratozy. Maro ny foto-drafitrasa simba, anisan'izany ny fiangonana sy ny lapan'ny tanàna. Andanin'izay ihany koa anefa olona 30 hafa no naratra vokatry ireo poto-javatra entin'ny rivotra. Tsy mbola nahita trangan-javatra toy izao aho ity lehilahy ity. Tsy fahita isan'andro mihitsy izany hoe azo anjatony no indray miongotra hatramin'ny fakany ary ny tafontrano miala amin'ny toerany. Somary nafana hafahafa ny toetrandro tany avaratry Alemana mialohan'ny nisian'ireo rambon-danitra. Ny sampana famantarana ny toetrandro any an-toerana azy mbola maminavina ny isian'ny rambon-danitra hafa ho an'ny androany.
ary dia iny ihany koa ny antsika iampita ao anatin'ny tapany faharoa iarahantsika amin'ny Francis Turbo resantsika ny oyanao ny portrait nisy ihany koa ny tranga-piaramonina ary ny fanatanjahantena aoriny tokambarotra ary dia miditra ny tapany faharoa ny logité isika isaorananao ny mbola iranao aminay miaraka amin'ny Francis Turbo tsika manao Francis tsara famisaotra miaraba ny Rija Tahina miaraba ny namako rehetra zay miara-miasa ato miaraba amin'ny télé moa zany satria efa mifankahita ihany teo dia miaraba nareo mpijery ihany koa tompoko salama tompoko ary dia rehefa aveo tsika resaka tranga fa zao aloha tsika dia ny miteniteny foana mialkrea manolotra ho anao na dia tsy teniteny foana ary dia mampiteniteny foana ny toejava-misy ankehitriny ary zay olona tsy miteniteny foana dia efa olona tsy te hanaraka ny raharam-pirenena zany za zany efa teneniko tamin'ny herinandro hoe resaka politika amin'ny herinandro ty fa naizanaty zany zay zavatra politika neritreretiko tsy voaresaka intsony mihitsy satria efa tafatsofoka ao anatiny mihitsy tsika zao satria dia politika rano tena mivoatra vaovao ary politika rano fotsiny any fiainantsika eto Madagasikara eto io rehefa nydiniako ohatranahy zany mikidendendina amin'ilay za tsy mivaky lohany io ninina ataon'ny mpitondra eo ninina ataon'ny mpanohitra eo ninina ataon'izay be vava sy be tatasika any anatin'ny radio any amin'ny gazety sy any amin'ny télé any tsy mampaninina mihitsy artiste tompoko ary dia ohatra manana eritreritra aza ndraindray hoe zarako ary mikorotana eo ty fireneny ty amin'izay isy fifidianana ndray ka raha vao misy fifidianana dia isy propagande ndray raha misy propagande dia aka artiste ndray raha maka artiste dia mba misy kely sosy ndray ohatrohatran'izany zany mitady hoeritreretiko ndraindray kanefa zany ve moa ampivoatra atsika tsy mampivoatra tsy mitondra antsika makaiza mihitsy zany raha le fiakonandoha farany teo tena atao teny vato teo zao ohatra dia be ny commentaire zavatra tenenin'olona rehetrarehetra mitombona daholo na ireo momba tsy makasitraka aniny fikaonandoha iny na ireo tsy momba tsy makasitraka aniny fikaonandoha iny dia mitombona daholo re zay tenenareo rehetrarehetra fa ny tsara angamba dia hoe asitsika lohabary andasy anankiray iresahana nio fotsiny ary tsy manina moa nataontsika amin'ny télé le izy na tsy ahasolo tena aza satria ireo 350 teny ivato dia tsy mahasolo tena ny vahoaka malagasy satria inona moa ny qualité na ny andraikitry reo olona reo na ny endriky reo olona reo no ahatonga azy hiteny hoe reto ny résolution na ny fehi-kevitra ho atao hoentina hitondrana ty Madagasikara ty satria manina ny reo olona reo le izy zavatra ohatrohatra zay fotsiny ohatra zao dia efa fanontaniana mipetraka be mihitsy ny hoe inona ny antony safidianana ny masotsivana ilanatsiny amin'ilay teny gasy izay inona ny fanadikandikana fotsiny ny critère inona ny masotsivana ny safidianana an'ireo olona reo mba ahafahany manolotra zay tolo-hevitra zay ary fanontaniana mipetraka hoanay zay tsy tena mahafantatra loatra inona ndray le sonina atao teny iny tamin'ny alatsinainy iny hoe nisy fanaovan-tsonia hoe efa ity zany le fehi-kevitra manina atao sonia ndray le izy zany raha ifa matotra zany ny tamin'ny sabotsy zany dia filazany hoe reto avy ny fanapa-kevitra dia ny sonia hoe eny ary fa mifanaraka fa samy anaiky an'iny manaiky zany firenena zany fa atao le fehi-kevitra ireo manaiky ny fehi-kevitra izy ary zay moa ny fanazavana lavalava ary le fehi-kevitra io nefa ny tena misy zavatra ohatry ny somary hafahafa zany horavaina avokoa ireo androm-panjakana rehetra raharahany e zany dia aveo ndray ohatra niova ndray le izy androany tsy horavaina ny androm-panjakana fa ho asim-panovana asim-panovana raha gouvernemanta moa zany no asim-panovana dia ilay antsoina hoe fanogovana gouvernemanta na remaniement raha ohatra ka ny membre ny ACC no asim-panovana fa tsy soloana dia ina amindray filazana zany remaniement ihany koa zany raha ohatra ka ny député ahoana ny assemblée nationale asym-panovana zany misy mpikambana sorona zany dia misy ampidirany zavatra ohatrohatra zany tsy haiko hoe resaka fanontaniana mipetraka ty amiko aty inoko fa mety misy manana zany fanontaniana zany koa ianareo ny tsirairay avy eo ihany ndraiky io ty resaka fifidianana zay ho atao ty dia mivoaka ndray ny fanapa-kevitra avy eo anivon'ny CNT tetezamita ny dikan'io transition fa hoe tsy asina sariny ndray le izy na ninona ny nasiana sary ary amoahana décret mihitsy ina moa zany ny décret sa note ndray iny filazana iny sa avis sa inona ndray iny zavatra navoakany avy eo amin'ny CNT iny hoe tsy asina sary ndray le izy fa anarana fotsiny ohatra ny tsy asina anarana ndray koa le izy fa anarany le antokony le olona ho raharahana izy ty re olona ahoana moa zany ohatra le rangaty hoe tsy hitany olona kory ny abogosy tenitena ozy izy tena marina le izy fa ohatra nazy zao ohatra ny za zany ohatra irotsaka za tsy irotsaka ohatra ny irotsaka zany ahoana tokoa moa ny afantaran'olona hoe Francis Turbo dia hosoratan'olo izy Francis Turbo eto kosena le izy eto asina x ahoana ny afantaran'olona hoe Francis Turbo fa sina soratra kely eo ambany hoe ilay misy mivonto kely amin'ny sofiny akavanany iny
ohatra zany décaussel olona izy raha izy ty ohatra kajikajy politika tokoa mitombona le fanamarinana nataony namantsika teo tao anatin'ny commentaire le vaoafy le nataony teo hoe kajikajy politika le izy satria misy antoko zay efa hita fa somary efa lasalasa lavitra kokoa any ambany vohatra any de fatapatatr'olona kokoa le izy ka na lokony fotsiny azy de lefa milokoloko ohatry zao reny le izy de le fiditsika zany engane mba ho diso zany eritreretiko zany fa misy zavatra maizomaizina fafa eto amin'ity tany sy mifanjakany ity ny rano fisotro zay osamboroko tsy de tena mifandray loatra amin'io rano fisotro madio zay nanaovana resaka teo moa zany niaraka tamin'ny ministère ny rano sy ny sampandraraha miahy an'izany rano fisotro zany de idirako ny resaka isotomoko amin'ny reportage zay nataoko kely tany Fort Dauphin satria fa niteny taminareo aho hoe hitondra sary avy any Fort Dauphin zay tanàna anankiray anjakan'ny QMM soma tsara mihitsy ary de miaina amin'ny QMM io ny vahoaka any na migoka ny hatsarany na mizaka ny haratsiny zay QMM zay fa satria nitondra fanovana be eo amin'ny tanàna ny Fort Dauphin na Taolagnaro ny fisin'io fitrandrahana fasy mainty na Ilmenita io le izy moa zany raha tokony izy ao anatina fitondrana reportage kely ohatrany to de tokony mba misy fanontaniana kely apetraky ny mpanoratra le vaovao zany nanaona le any fa mety amin'ny fotoana am'izany tsika fa amin'ny fotoana manaraka angamba de mety tsy ho eto mety hitarinay ary amin'ny fotoana hafa ary amin'ny radio ary ohatra ny fomba firesana l'izy fa de tena zava-dehibe ho an'ny vahoaka ao Fort Dauphin mihitsy ny fisin'ity QMM ty satria ny jirama ao Fort Dauphin de anisan'ny jiro lafo indrindra ny jirama ao Fort Dauphin izy io dia jiro omeny ny QMM soma tsara fotsiny zao avy ao amin'ny QMM ny jiro ny Fort Dauphin ary tsy mahalala zany antsoina hoe délestage zany ny ao Fort Dauphin ny rano ny raiky io aloha de misy olana ara-drano ny ao Fort Dauphin fa ny ary amin'ny toerana ipetrahan'ny mpiasan'ny QMM any amin'le hoe phase 1 phase 2 phase 3 inona zany hoe anao sy tena anaran'izany sy teny dikan'izany fa phase le izy satria ohatra hoe namboamboarinareo tao reto namboarina voalohany de reto namboarina faharoa ka hoarahantsika kely aloha ao anatin'ny minitra roa telo minitra eo ity fanadihadiana reportage fa tsy fanadihadiana le izy tatitra zay nataoko tany amin'ny diako tany Fort Dauphin farany teo ity i Fort Dauphin na i Taolagnaro sy ny QMM na ilay orinasa mpitrandraka fasy mainty na Ilmenita eto amin'ity toerana ity rehefa tazanina avy any ambony roplana no angalana ny fasy mainty io zay fanamboarana loko hono izy io alefa any ivelany any ary de misy ny usine flottante zay mivaova toerana ka izay voatrandraka de totofana izay voatrandraka de totofana ary ao anatin'ny 7 taona hitrandrahana azy io zany dia ivaova toerana io trano io alefa makany amin'ny port izy io port ny Eoala zay namboarina manokana ny QMM nanamboatra manokana an'ity port ny Eoala ity sy ranatsambo zay anondranana any reto Ilmenita reto mandeha makany ivelany any na le fasy mainty misy ny rafitra manokana efa namboarina amin'izany ao mpiasa manarivony ao zay nanamboarana cité azy mitokana mihitsy izay antsoiny zareo hoe phase 1 phase 2 phase 3 misy eo amin'ny zato mahery eo ny phase 1 sy phase 2 ny isan'ny trano ary eo amin'ny zato latsaka eo ny ao amin'ny phase 3 ny isan'ny trano amin'izay toerana izay trano zay manara-penitra zao matsara mihitsy araky ny teny efa malaza amin'izao fotoana zao misy ny laina rehetrarehetra ao anatiny ao kanefa naizanaty zany aza de fa marina ihany fa préfabriqué reto trano reto zany hoe efa netreretany zareo zany fa tsy aharitra mandrak'izay izy reto fa na 10 taona zany ary mino fa tsy aharitra ao amin'izany reto manana ny raha-pandaminana manokana zareo amin'ireo cité reo anisan'izany ohatra ny bus gratuit reto bus reto na ifamezivezenao ao anatin'ny phase 1 2 3 zay cité ny dikan'izany na andehananao makany tapotananan'ny Fort Dauphin andeha entsena eo amin'ny 9 kilometatra 10 kilometatra miala ny tapotananan'ny Fort Dauphin misy an'io manana ihany koa ary zareo ny centre de loisir na ny toeram-pialamboly any zareo manokana io toeran'io ary tato moa nanaovana spectacle mba somary asehoantsika ihany ny patiny anisan'ny toerana manara-penitra ihany koa na de préfabriqué zao toerana zao ary dia manao zavatra ao atapotananan'ny Fort Dauphin ao mihitsy ity QMM ity toy zao ny camion avy mitondra fasy mainty avy ery am-port ary ary ny lalana de autoroute tanteraka misy mampitohy an'ilay toerana hitrandrahana ny fasy mainty sy ny ary amin'ny port na ny seranatsambo ny lalana rehetra ny saiky ny lalana lehibe rehetrarehetra ao atapotananan'ny Fort Dauphin de vita ny QMM daholo amin'ny kapobeny zany rehefa tena miresaka amin'olona de tena miankina tanteraka amin'ny QMM io na ny ratsy na ny tsara ao atapotananan'ny Fort Dauphin misy ireo asa sosialy zay ataony zareo eo anivon'izay QMM zay misy ihany koa moa ny asa teknika satria marina fa zany fitrandrana
fahasamaitsy zany dia tena zavatra ilaina teknika teknôlôjia avolenta fa dia tsy maintsy fiaraha miombonatoka amin'ny commune urbaine ny Fort-dauphin no ahafahany manao an'izay fa dia anjaratsika no mieritreritra hoe mampandroso ve sa tsy mampandroso izany fitrandrahana ilmenite zany ao a Fort-dauphin satria mialafo ny vidim-piainana ihany koa ny vidim-piainana zay moa tena hita taratra ohatra any amin'ny resaka hofatrano tena be dia be ny olona menomenona amin'ny hofatrano lasa mitombo avy roa telo efatra eny 10 eny mihitsy aza ny hofantrano ao Fort-dauphin hatramin'ny sy ny ity orinasa QMM ity zay za hoe mbola be dia be ho any zavatra azo resahana ao anatin'izay fa dia hotoizantsika angamba ny raha ohatra ka tsisy fanontaniana iritra hotoizantsika tsy dia misy fanontaniana loatra mahakasika an'iny fa ho ampidiritsika ny tranga tranga ana olona izay namony ainy ireto resantsika reto satria olona miisa telo no namony ainy tany sahany votry any amin'ny faritry vakinankaratra rehefa voadaroka sy niarany herisetra izy ireo tamin'ny alatsinainy heriny teo araky ny fanadihadiana dia lonolono no antony nanatanterahana an'izao von'olona izao araky ny tatitry Jerry Edouard sy Stéphane Rakotomalala nikaiky manantony zany fongarina tanaty fahasanany ombonana ny olona telo maty novonoina olona ampoliny taosahany votry alatsara mpivady efa nazo taona niaraka tamin'ny zafiny iray ireo maty voadaroka ireo nambaran'izy ireo fa mitaiza dahalo ireo mpivady ka nanambaran'ny fony ary tsy namelano raha tsy maty rehefa nitongavany tao ny alatsinainy heriny teo ray amin'ireo zanaky ny maty ty renim-pianakaviany ty tena kapakapa famaky tsindrona lefana rehetrarehetra mihitsy zany niatra tamin'ny ray aman-drenina iteny tena raha olombelona tena tsy azaka nijery an'izany zavatra izany satria olona telo zany ray maty tamin'io andro ka noho izany dia malahelo mihitsy zahay nolazaina fa niharan'ny fitsaram-bahoaka ireo olona namony ainy nijoro vavolombelona ty renim-pianakaviany ty fa tsy dahalo ireo ray aman-dreniny nambarany fa lonilony avy tamin'ireo olona no nanatanterahina ny fihetsika feno abibina tsy dahalo ny ray aman-dreninay satria lonilony efa nisy hatramin'ny 2014 zany zavatra io dia izao nytoy izao ka noho izany dia malahelo mihitsy izay zananaterana satria tsy ao anatin'le zavatra niseho le izy fa zavatra hafa mihitsy ny zavatra nisy teny raha nanao fanadihadiana ny zandarmaripirenena tao manandona dia nahasambotra olona miisa 12 ary efa natolotra ny fitsarana ireo vororoy mbola misy hatrany anefa ireo karohina heverina fa anisan'ireo tomponantoka tamin'ny asa ratsy ary ny sary kelikely hitantsika moa sary avy amin'ny fianakaviana ny mahatonga an'izy iny fanaizana zany ihany koa misy tranga anankiray zay hoetiko hoe fa tsy hoe adino moa zany nyteny azy fa misy bandinamana nitondra sary nanome sary tamin'ny fampisehoana ny rahana tamin'ny lola teny Atsonjombe zay tsy voaresaka teto mihitsy fa anisan'ny fampisehoana nafinaritra tena nafinaritra satria nanao mise en scène mihitsy lola aloha tsisy resaka fampisehoana no asehoko eto fa nisy bandinamana zay tsy manina angamba ho tenena ny anaralery Ranoely ao amin'ny tarika rebika nanome sary izy ny sary netiny dia hoe ity mba alefa any amin'ny Jomina be dia be aloha ianareo manome sary aloha tompoko tena be dia be ianareo manome sary fa hoy aho hoe ny sarinareo matoa tsy nalefa dia misy tsy mahafehy ny fepetra tsy hoe ara-teknika loatra hoe mety le sary na tsy mety fa hoe zavatra mahaliana olona ve fa mino fa satria nalinaly izy fa nisy orambe tamin'ny asabotsy ariva zay ohatrany tsy tena nisy nyresaka firy loatra fa orambe tena nivatravatra io orana io zay tsy napoizitsika fa tena avandra be mihitsy tao avaratry ny Antananarivo tao ary dia nakasaly le navantana teto moa le satria sabotsy alina mandeha zite mbola orambe tao fa tena nakasary le ria ity zany sary nalainy tamin'ny téléphone portable ity tamin'ny smartphone ny ary tena avandra be tao amin'io avaratra eo amin'ny andriampamaky eo anelanelana andriampamaky sy manjakandrina zany izy any amin'ny hoe Ambatomena sa Andranomena tsy haiko hoe anaran'le toerana jerentsika anie le sary nalainy ry zao nantsony hoe avandra taty Ambotsotra zao ny avandra tamin'ny asabotsy ary sabotsy alina tamin'ny 7 ora alina zao sary zao
no nalaina raha fanazavany le ry azy de jerentsika am'izao ny ateviny izy nanaona sy nanaona ny zavatra simba tany tsy hay aloha fa tokony mba miteny koa ny olona avy any izy ny tsy hoe misy rofo ohatry zao fa mba mitantara ny olona ambava ohatry hoe nanahoana ny vokatra zay zavatra zay satria raha izao fandeha zao de nanimbanimba zavatra ihany zao a zay fa de misaotra ry namana voninkazo mety simba ihany iny zany ny sary anankiray iny a ary ny sary anankiray tsy fantatro hoe tafahita dralao sa mbola tsy hitany le sary anankiray leo averiny efa ao le sary efa ao le sary anankiray ty mba nampimeha tam'le vaovao nandeha tao a de le vaovao avy any Burundi de le nisy miaramila nanenjika tam'le korotana tany Bujumbura nisy miaramila nanenjika Liban fa ny anjely fa le miaramila reny nenjera de za mety ampime iny jereny avereny kely ty avereny kely le miaramila reny nenjera le ban tsy azo le alika nefa tsy azo fa lasa ny anikazo jere tsara izy anakiroa amin'io jere zao zay isorana ny namana teknisiana merci izy lah atao toizatsika amin'ny oy anao ndray ary no ianao zay iresantsika ampahafantarana antsika teny malagasy iray indray a no any androany dia ny hoe katakata no antaninany rehetra katakata zay anarana ilazana ny akondro amin'ny faritra Sakalaviana zany hoe fomba fiteny any amin'ny faritra Atsimony Nosy izy io a betsaka avaratry nosy ny Sakalava fa naty magny manao kida dia anisany betsaka ihany nefa mahafantatra an'izay hoe katakata akondro a isika sendra ny micro ve a nahafantatra an'izay ihany koa ndao hoe nonarany arana ny sary katakata tsy dia haiko latsinariana ohatrany hoe zavarany apartany tsinanana egna am'izany katakata katakata mangazo ngamba fa avany province aloha atarako azy tsy haiko tsy fantako mihitsy tsy haiko zany akondro fiteny rehetrarehetra zao ny akatakata tafatra aloha le izy fa tsy olona katakata nefa henoko le izy fa tsy de azoko loatra hoe ino fa tsy olona aloha fa zavatra le izy mbola tsy nahinao za mihitsy ny ako tsy haiko mbola tsy hainao za mihitsy tara fa hainao anazy de mety hoe ino tena tsy fantako mihitsy zany katakata zany sy ravikazo avany levana avany zany avany niny izy ty ny tsinanany aria Diego olo mihitsy ny zavatra rehetrarehetra alonga mba somary azavaina ihany le izy aloha tsy fantako ny fanazavana avy any amindrija fa ny katakata de tena teny Diego any faritany Diego koko satria aty Majunga avaratra le izy satria Majunga io mantsy de ohatran'ny avaratra nefa ny andrefana ohatran'ny andrefana nefa ny avaratra satria misy ampahany amin'ny Majunga de miteny katakata misy ampahany amin'ny Majunga miteny kida satria mainty rano mbola province Majunga mainty rano tsy manao katakata fa manao kida olo aty magny manao kida iaby fa gn'avaratsy agny manao katakata ka ny katakata dia angamba izy lavalava io ny makatakata satria ny voamaina ny hanikotrana rehefa lavalava de katokatoky ny fitena zay any atsimo atao katokatoky zany hoe le tapatapahana katokatoky ataoko batabata zany ozy le olona raha magnandro mangahazo anao zany de mangahazo katokatoky izy lavalava iny atao katokatoky de le tapatapahana le lavalava iny tapatapahana iny no atao hoe katokatoky ary le ravikazo le teneny le namana teo katy ndray ngamba ny ao an-tsainy amin'iny tsisy fandraisany amin'ny katy mihitsy ny katakata fa katy iny katy de ravikazo hoan'ny olona any avaratra any manomboka eo amilo be izy ary zay no mahatonga ny filoham-pirenena tao aloha tsy miteny 4 reny so de mifangaro amin'ny katy 4 foana teneny fa izy tsy miteny zany 4 so de mifangaro amin'ny katy hoan'ny olona katy zay tena ravikazo tokoa fa ny katakata zany de voankazo arak'izay voalasa katakata akondro midikany akondro izy kata ndray amin'ny teny hafa indray kata indray katakata mihitsy ambany teny hafa indray zay afaritra hafa indray sy olona hafa indray fa mbola mety resaka kely teny gasy any ve tsika ao anatin'ny portrait
Ny portrait izay iresantsika ny Basile sy Nestor izay tanora voeritreriny tokoa maningina fitaovana vita amin'ny vy izy ireo ary ny maningina mihitsy no entina azavaina amintsika hoe inona moa no metodikan'izay izy mirahalahy reto dia manao dia tongotra saika isan'andro mitady vola hatrany Mahazo Arivo any Ambohipo na ihany koa any Ambatofotsy Irojoravaka sy Kasambola Manana no nanaraka ny tantarany. Tanàna an-tongotra tahaka izao i Nestor sy Basile isan'andro mitady kopy, gouttière na ihany koa siny vita amin'ny vy tokony ho tsinginina fa efa manary. Raikitra ny fizarana asa eto. I Nestor mailamelaka avy hatrany mamelona afo. I Basile kosa tonga dia mijery hoe faritra aiza amin'ireo siny no mila tsinginina. Fitaovana ampiasainay dia fera, dia firaka, dia taforana, asidra. Zay fitaovana an-karamanay. Avy any Antsinanana Ambatolampy izy mirahalahy reto fa manofa trano eny Tanjombato. Efa ho 5 taona izay no nanaovany ity karazana asa ity. Ny tsy fahampiany ny vola teo am-pelantanan'ny Ray aman-dreny no nahatonga azy ireo tsy afaka nanohy fianarana intsony eritaona tao aorian'ny nahazoana ny mari-pahaizana CEPE. Niara nianatra dia efa tsisy alehanay intsony dia niasa izao. Manana fambolenay fa le fitadiavam-bola no tsisy any. 2,000 ariary ny sarany maningina ireto siny reto. 200 ariary kosa ny kopy iray ary 2 ariary raha ireny gouttière ireny. Manodidina ny 5,000 ariary isan'andro ny vola matin'izy mirahalahy. Indraindray ihany koa anefa tsy misy tsena mihitsy raha ny fitantarany. Hatreto anefa aloha ho azy ireo mahavelona ny asana mpaningina. Na izany aza miandrandra asa hafa ihany Basile toy ny hoe manao mpamily. Izy raha teo milaza ho mazoto ny hianatra hitondra fiarakodia. Vonenina n'izy ireo any ambany vohitra. Tafoforana zay le ampiasaina iny. Tafoforana dia iny zavatra ahodina iny mitsoka afo iny. Tafoforana ary mampiasa firaka izy. Ary ny firaka dia misy karazany roa amin'ny malagasy. Misy ny firaka antsoin'ny teny frantsay hoe plomb ary misy ny firaka antsoin'ny teny frantsay hoe étain na ny firapotsy. Ary firaka plomb iny mampiasain'ny zalahy iny. Ny mampiasa firaka plomb ihany no antsoina hoe mpaningina fa ankoatran'izay manao soudure. Nateny gasatra dia manao soudure izy raha mametaka plastika dia mpanao soudure plastika filazany azy fa tsy mpaningina plastika. Raha mpanao soudure ohatrany hoe manamboatra varavarana na manamboatra lavarangana vy ireny dia mpanao soudure mihitsy ireny. Fa ny mpaningina dia le manamboatra siny saika hoe manamboatra zavatra vita amin'ny zinc kokoa ny maningina. Zinc na zinger any kokoa ny mpaningina zany. Ny zinc moa dia ZN raha tsy diso ny symbole chimique raha tsy tadidiko izay raha zany tratrano ianao inona symbole an'le zinc. Nafantatra an'izay teny izay aloha sika nahazo fanazavana bebe koa an'izay mety nafantatra dia hivadika ao anatin'ny asa tsingina ny fototeny tsinginina satria zavatra tsingitsinginina le izy avadiny mazava insolite. Lehilahy anankiray izay atao hoe miavaka ihany ity resantsika ity satria izy dia tsy manana tanana havia no tsy manana tongotra havia ihany koa nefa dia mahavita mandihy soamantsara mihitsy araka izao sary hitantsika izao. Miaramila tranainy tao anatin'ny tafika Amerikaniny Noah Galloway voan'ny bomba nefa izy nandritra ny famitana iraka tany Irak any ka tapaka ny tanany sy ny tongony havia. Tia miatrika fifaninanana Noah Galloway ka raha nandray anjara tamina fifaninanana momba ny marathon izy teo aloha dia nianatra danse de salon indray no tiany atao
fanamby lehibe ho an'ny mpamorona dia hiaraka amin'ny Noah Galloway mandritra ny fandaharana Danse avec les stars araka izany izay etaetan'izay. I'm good. Sorry, right? Yeah, no, that's fine. Yeah, let's start. Let's do it again. I got it. That's all right. Ohatrany hafahafa kely ihany ilay hoe mandihy nefa tsy misy lohalika hoy Noah Galloway satria ilay mpamorona dia afaka manainga ny lohaliny roa. Za kosa nefa tsy mba afa manoatra. Na izany aza nambarany fa tsy ataony sakany izany ka hanao izay faraherin'ny rehetra izy mba ahatafavoaka ilay dia toy ny ataon'ny olona manana tanana sy tongotra tomombana tsara. Ho tratra ny Arveny Fanamby. I hope when the moment comes, you say, tokony mba nasiny soltanana ihany keo satria misy soltongotra izy teo iny de tokony mba nisy soltanana ihany keo mba mamina n'le sipaviatona anaty ohatran'izao fa misy vaovao hitako teo tamin'ny Yahoo teo vao eo fa nisy fifaninanana tany États-Unis tany le mitsatoka vidin-javatra reny de le azo le loka rehefa avy eo fa vidina tapis roulant no azo le azaka zany reny no azon'le vehivavy nitsatoka izy tonga de hitany vidin'le izy kanefa izy amin'io vehivavy tsisy tongotra. Tena ohatrany nampalahelo ny olona rehetrarehetra indray nahita le izy ao anaty Yahoo le izy raha hijery nareo tompo. Azonao ampiasain'ny havana sy namana ihany aloha iny angambany. Fa izy nanao le fifaninanana hoe nahazo an'le izy ohatrany tena ironia moa fitenin'rareo anazy ao anatin'le ohatrany fanesoana le izy zany le loka azo ao anatin'ny Yahoo raha ohatra ka hijery nareo de jery. Afaka hoe tsika ety ihany tsara izay manaraka iresaka fanatanjahan-tentsika ary. Pour un bien-être et une bonne forme, pensez à Beauty Center Antanmen dans le JT. Zay mazava ho azy resantsika ny baolina kitra ny Champions League sady hijery ny sombiny saritsika no samy tantara ho an'izay Nigeria ny lalao teo amin'ny Juventus sy Real tamin'ny alina teo roa sy iray ny isa farany ity lalao ty ary dia ny zavatra nitranga moa zany no mety ho tsy aivina vetivety fotsiny fa ny Juventus no nanokatra ny isa tamin'ny minitra fahavalo ary dia minitra vitsy ataorin'izay dia napiditra bola ihany koa Cristiano Ronaldo taorin'io dia nahazo penalty indray ny Juventus ary dia rono iray no ny fiaran'ny lalao Juventus ny roa zany ny Real no iray ary amin'ny alarobia alina zao no lalao miverina izay atao any Santiago Bernabeu anio alina kosa amin'ny 10 ora indray lalao hafa 10 ora latsaka fefany amin'ny ora ty amintsika io ny lalao manasa-dalana faharoa ny Barça sy ny Bayern de Munich no hifaninana ary dia efa samy manana ny alainy ihany koa angamy sika rehetra amin'izay lalao raha alina zay. Izaho dia maka Barça foana na hoanina tsy hoany ary dia mahatsiaro ilay namako any Fort Dauphin zay miteny hoe na ho resy ary io na mandresy io zay Barça foana zay fa tsy fantatro hoe rehefa tsy tokoa ve moa zany Messi sy Neymar ve dia mbola aka Barça iny eny tsy manina fa zay Barça foana zany hatramin'izao aloha zany Barça foana zay zay zany mahita Barça mandresy Bayern androany za zany manana kokoa hoe androany mety ho ratsiratsy ny vokatra azony Barça androany fa any amin'ny retour izy no mety ho tsara ny vokatra azony zay kokoa ny fanahiko zany ary ny Barça ho tafakatra satria maninona androany ny ratsiratsy mazana zany eo amin'ny match sale ao amin'ny taniny ao io i Barça rehefa any Barcelona no atao le baolina ohatrany tsy tena matimatiky lolo zay le rony fa ohatrany manaonao njainjay zay fa match retour izy hanao mihitsy izy na de any amin'ny taniny azy satria anisan'ny matanjaka mpijery ny avy eo amin'le Alliance Arena ao Munich
zay matanjaka mihitsy le rony kanefa naizana zany aza any koa ohatra mahery atanin'olona ry zalahy reny satria jereo nanaovany ny PSG reny a tena vita matavy mihitsy ary navoan'ny Real omaly a tena tsy napo izy be dia be tsy nanapo za zay tsy de tena loatra Real fa ataonao noho ny antony manokana misy Real faneritretra any ianao izy nandresy maly faneritretra hoe andresy Real malika fa za tsy nanapo an'le hoe Juve no andresy a zalahy manko ny sozy koa aloha zany satria Juve zany mo rehefa Juve nandresy ronika TV zany le ritsara mihitsy ny TV maty ny baolina ka tena ary tena rano tena maso tsy miakatra ho an'izay mahay mijery baolina tsara mihitsy resy ny Juve kosa le maly tena resy tsy baolina kisendrasendra maty ny Juventus de Turin naizana zany aza misy occasion de but tokony ho fatin'ny Real nisy nidona tamin'ny traversa somatsara reny fa amin'ny ankapobeny le izy raha ohatra ka tsy kotiny reny occasion de but reny resiresi ny Juve ihany izy amin'ny ankapobeny mitombona ihany vokatra omaly iny fa ho hitatsika fa amin'ny match retour angamba hoe sao de mahery atany ndraiky io motsy reto Madrid reto Real reto ka de ho hitatsika eo hitatsika eo ny toy an'iny zany ho an'izay lalao zay de iny koa iny ny atsika marana ny logité ho an'ny androany asa misy resaka hafa ataon'ny Francis ia tsy de misy resaka inona ntsony fa dia mirary soatsika rehetrarehetra indrindra fa ho anareo izay andeha amin'ny Hermady fa mbola nandefa message ndray le namana tany Fort-Dauphin nandefa message le rono maly izy zany tsy mahita ny télé ty fa afaka mahita an'izy amin'ny alalan'ny parabole fa mihaino radio kokoa izy fa hihaino daholo ny tatasika momba ny Hermady zany ary be dia be zany resaka olona momba ny Hermady toy iny zavatra nataoko teto iny ndresana teto iny sy ndresako tany amin'ny radio ihany koa zany mazava ho azy de mbola nandefa message ndray zany annulé ndray eny iny vola omaly de zany hoe matetika amin'ny tragno zany zavatra zany voaray ny message nareo avy any maro antsetra voaray daholo ny message nareo eto Antananarivo sy ny antso ataonareo hoe tena zao ny fijaliana amin'ny Hermady atao foana le izy antso avo atao foana le izy fitiavana ny Hermady ny resana an'izany fa tsy hoe tsy fitiavana akory ary dia mamperitreritra satria tonga teto amintsika Steve Jobs ny tompony Apple Steve Jobs tamin'ny heritaona ary de tsy anona tianao resahana angamba le anakiraika le Microsoft le faninana izy lasa dingo koa le anarana fa rehefa taditsika le any izy tompony Microsoft ary zalahy Bill Gates Bill Gates tonga teto amin'ny heritaona le ray efa maty Steve Jobs le maty satria efa napasiny any amin'ny lefitra ny fitondranany Apple fa i Bill Gates tonga teto zany ary tena tsy mijery olona mihitsy izy tonga tao sirana tsambo sirana mpiaramanidina ny Fort-Dauphin tsy mijery olona tsisy dikiny amin'ny mihitsy zaoritano fa tena ny fiaramanidiny jet privé no voany tonga de ny jet privé kelikely anankiray izy nakany amin'ny hôtely any ambadimbadika any mitsitritranao any miverina avy any izy afaka 3 andro tsisy dikiny aminy mihitsy fa tonga de nitsofoka ao izy de iny izy lasa totrany lasa nakany anjajaviny ray ony de zany hoe tsisy dikiny aminy mihitsy zany tsika mianakavy io fa hitetiny zao tontolo zao hono zareo tanàna 7 firenena 7 no teteziny izy mianakavy kely ao anatin'ny avion ngedany ary ny firenena voalohany tsy deny am'izany de i Madagasikara noho ilay film Madagasikara zay tsisy dirany am'izay Madagasikara atsika mihitsy zany zavatra zany de tokony hararotany Hermady tsara mihitsy satria raha reny olona ohatrohatra totsika hoe mba tsy Bill Gates ohatra le izy fa reny olona mpanampanamboly reny raha mba ohatrany hoe tonga de hoe mba mampiasa Hermady hitsidiana any Madagasikara fotsiny ohatra mba tsy andehanany jet privé mitokana fa mba hoe volany Hermady no andehanany fa mba zava-dehibe ho atsika iny zany dokam-barotra lehibe ho atsika farany herinandro teo ny fikaonandoha momba ny fizarantany de mino aho fa voateny matetetika tao ny Hermady zay irariana ny fahasoavana mirary so tompoko veloma tompoko aorian'ny logité ny top coiffeur avy eo bonsa ary horonan-tsary Jupiter bonsa Jupiter lohateny ty horonan-tsary ty miaraka ny tatomma ny mpilalao azy ty de logité kosa rampitso amin'ny fitora sasany indray sika miona veloma tompoko velome Tony Dan dia miasa avy hatrany amin'ny nefinao tsikitsiky no nanaranao logité miaraka amin'ny Tony Dan
Tonident, du tonus pour vos dents. La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement saine. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao